Nao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Salama, Balika. Homme 120 plus. Mazava izy izany a. Homme 120 plus. Homme 120 plus. Veloma e! Homme 120 plus a. Détecteur de mouvement. Vaovao be! Baliaka Homme 120 plus mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Jiro ahantona efatra lehibe miampy jiro iray mirehitra rehefa mahatsikaritra fihetsehana. Mandeha amin'ny herin'ny masoandro ary afaka mahanana finday farak'izay haingana. Manomboka amin'ny 1700 ariary monja isan'andro mandra-pafeninao ny vidiny manontolo. Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Ahoana? Azafady ramose. Ahoana? Mipetraha anao. Ramose. Za zany. Eh, fa misy inona? Misy fahoriana zany. Zany fa za vao ny vao dadabe tao ny hopitaly Ravoahangy dia dadabe dia maty dadabe, za irery ny aty. Fa lany ny vatsiko dia lany ny vatsiko dia raha mba misy azonao atao re andefasako anazy any Ambatongodidi dia mba mila vola kely. Za irery ny aty, honjohonjoko za samy irery le izy de mba tsisy intsony ny vatsy. Eo amin'ny HGRA ny dadabe maty? Eo amin'ny HGRA dadabe maty. Hono wa. Tompoko. Mafy nge zany. Impiry maty moa ny olona? Ny olona aloha indray maty ihany ny olona de mpandeha fa ohatran'ny hoe ela koa misy an'ilay tantara hoe lolo vokatra ireny zany hoe indroa maty zany le. Ka zao le izy Ra Georges a. A? Zao le, Ra Georges moa. Ahoana no ahafantaranao ny anarako? Ohatray. A? Manao magie ianao? Ah. Vao tamin'ny herinandro ange ianao no nahita anah tetsy Ampefiloha e. A? Tamin'ny herinandro. Lazainao fa maty dadabenao. Tsy azonao mihitsy le fiainana e. Fanontaniana apetrako aminao a. Ry dadabe roa ange avy amin'ny mama dia avy amin'ny dada. Tsy azonao le izy e. Zay le efa tena Ary rehefa notantaraiko tamin'ny fianakaviako izy io a, tamin'ny janvier a, notantaraiko tamin'ny fianakaviana zany hoe misy olona nampalahelo dia nameko vola 1000. Dia ohatrohatr'izao ny endrikendriny hoa, izy somary ohatran'ny bebe loha fohy kely iny volony hoa, ohatrohatr'izao ny akanjony. Tam janvier lazainao fa maty dadabenao. Ka tsy azonao mihitsy. Zao le izy maty le dadabenao. Misy dadabe anaky telo anie e. Dadabe anao anakiroa de dadabe vadinao ange anakiray e. Mafy zany zany e. Efa irery onjonjonao zany. Fa betsaka ny dadabe e. Dadabe ray, dadabe roa, dadabe telo. Tamin'ny tapa-bolana, tamin'ny tapa-bolana koa zao nisy, eh, nisy rahalahiko nan-. Iza any iza rahalahinao zany? Inona nidiranao amin'izay rahalahiko any? Teo Analakely, izy mivady an, mipetrapetraka anaty tôbila dia tonga ianao hoe mba hangataka vola tompoko handefasana BLU fa dadabeako maty ao amin'ny HGRA. Zao, dadabe efa firy indray izany? Tsy tadidiko aloha za fa be loatra ny teo Analakely fa. Inona? Tsy tadidiko za fa be loatra ny teo. Be dia be loatra ny olona efa nataonao an'izay tao Analakely. Koa le fiainana tsy azonao. Amin'ny fiainana ange misy dadabe efatra e. Dadabe avy aminao a, de dadabe avy amin'ny vadinao a, avy amin'ny mama sy avy amin'ny dadany, de avy amin'ny mamanao, avy amin'ny dadanao. Mafy lesy zany hoay. Mbola kely Ah, andraso aloha, ok aloha, ok aloha, ok aloha. Eny, eny, eny. Eo, mangina ianao, mangina ianao. Ay, ity vao tadidiko. Mpiara-miasa amiko. Mpiara-miasa amiko. Maty dadabe koa izy. Ah, tsy maty dadabe izy fa ianao no maty dadabe. Tamin'ny latsinainy. Tsy azonao Tamin'ny mihitsy. latsinainy hono ianao a, nandalo amin'iny miakatra an'Isoraka iny dia miteny hoe maty dadabenao. Tsy azonao mihitsy mihitsy. Misy dadabe dimy ange amin'ny fiainana e. Tsy azonao Misy dadabe firy amin'ny fiainana? Ah, dimy. Ah? Dimy hoa. Dimy, ah, inona daholo ny dadabe dimy? Io dadabe ray avy amin'ny dada, ray avy amin'ny mama. Dia dadabe inona koa? Avy amin'ny dadan'ny vadinao dia avy amin'ny maman'ny vadinao. Dia dadabe inona koa fahadimy? Za ve dia tsy hainao e? Hay an'aiza koa zany lety e, dadabe inona le fahadimy? Dadabe Noely. Dadabe Noely, dadabe Noely lany inona? Ndana mandeha, tsy olona zay hitan'lah lazain'lah fa maty foana dadabe an'lah. Finday cadeau! Finday cadeau ho anao! Araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma Wikif Max 4G sy Wikif Prime 3G Plus dia mizarà fotoana mamy amin'ireo akaiky anao. Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifan'ilay ho anao. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Nirimage.